Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 14 oktobra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 15 oktobra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana na izany na tsy izany. Iangaviana foana isika mpampiasa ranomasina sy ny eny amorontsiraka mba hitandrina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Andrahona mitsitokotoko mety holalovana orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona bobaomby. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava kosa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, indrindra ny alina sy ny vao maraina. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina amin'ny ankapobeny, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.